matetika privé en privé ndraiky indraindray zegny tsara be le fandraisana le public zegny matetika de tsy de misy mibirara loatra zegny rehefa mandeha satria any privé zao noho ny anao le mandoro vola zany tsara karakara par rapport amin'le public. Mbola tsisy fa reo namako mandeha any dia tretre hoe ohatr'izao ohatr'izao de zay. Mbola tsy tena misy olo miakany amin'ny privé za fa ny hitako fotsiny hatramin'izay ny olona fantatro hoe hoe plutôt lafo ny zareo koa zany hitako fa irakirana. Ny zava-misy matetika zany dia matetika zahay eo amin'ny fahasalamana zany cible ny zavatra rehetrarehetra zany na ny corruption na hoe tsy faratsiany accueil be da be efa manao ezaka zany zahay zao fa manao ezaka ny ministera amin'ny fahasalamana mba hanatsarana ny zavatra rehetra hoe mba tsy ho isy tsony zany le zavatra hoe ohatrany hoetrany hoe gaboraraka mazava be le izy tsy hoe profit foana satria ny privé zany miantso tena ry zareo tsy misy fanjakana manao subvention anazy fa na ny karaman'ny mpiara-miasa na ny fifidianana fanafody a na ny materiel ampiasaina na ny jirama ampiasaina reny dia ny centre ihany no miantoka anazy mila vola zany ny centre privé a entina mampandeha an'le toeram-piasana dia misy vola ampiasaina zany fa eo no hijerentsika hoe lafo sa mora io moa zany miakina amin'ny fahefa amin'ny vidin'ny vahoaka koa io fa misy le hitondroka efa afaka mitaraina zany olona rehefa misy zavatra tsy mahafa-po ny zavatra mampalahelo anay ho lavitra zany dia le fitabatabana olana fitenenan'olona amin'ireny Facebook na serasera serasera samihafa reny matetika tsy nareo fahamarinina re zany tsisy nyinona mitombona mihitsy tsy le olona nanana olana koa ny tena fa olo naharika tany hoany mihitsy an'izao dia zay zany mba hiantsonay olona rehetra hoe rehefa mba misy re tsy mazava misy zavatra mahasoreny aleo mba manatina tompona ndraikitra ao amin'ny hopitaly.